Université Loatona Andian Faro tao Manakara, ny raika ambin'ny folo hatramin'ny telo ambin'ny folo aogositra, niarahan'ny mpianatra sy ny mahita milaly ao amin'ny CEDS. Nandritra ny Université Loatona Andian Faro natao tany Manakara ny raika ambin'ny folo hatramin'ny telo ambin'ny folo aogositra lasa teo no nitokanana ny tsangambato tany fambolen-kazon'ny CEDS na ny Centre d'études diplomatiques et stratégiques ny fambolen-kazo tao amin'ny commune Ambahatr'Azo ao Manakara. Mpianatra avy amin'ny CEDS avy any Manakara no nanolotra ny taniny ho an'ny tisampam-piofanana ity sy afahana mamboly azo ho fiarovana ny tontolo iainana. Raha ny tena marina moa dia zanaka tao amin'ny CEDS ny tompon'le toerana ary izay ny dia mbola isaorako manokana ny Jos izay namiany taniny ho an'ny CEDS ho vokariny, ary zany fiarahanay amin'ny Jos zany a dia tsy vita fotsiny hoe fandalovana fa misy tetikasa zay mba eritreretinay atao eto a zay ny rahana amin'ny ireo zanaka Manakara dia mamboly azy voalohany indrindra, fa araky ny lazaindrareo koa dia tiana hoaroborobeto aminareo eto a ny kakao. Lazany be ny tanàna Ambahatr'Azo fa ho atao anak'Andriamaso ny azo volena eto ho dingasany taranaka faramandimby. Raha izao fiarovana ny ala zao ny tontolo iainana zao ny mihitatra au niveau-na région a, misy matoky ao fa ho lavorary ny programam-panjakana izay hiaro ny tontolo iainana eto Madagasikara sy manerana an'izao tontolo izao. Fifaliana ho anay tompoko ny fahatongavanareo eto. Taorian' izay nisy ny fiarahan'ny mpianatra sy ny mahita milaly tao amin'ny CEDS naka sary teo amin'n'ity tsangambato ity. Akantona tanàna na rano masy izy io na mame sy lanina voankazo amin'agny moloda sotry sara fagnahy matahotra zagnahary. Mbola betsaka amin'ireo ankizy eo amin'ny fokontany eo Manakara tapitanàna no tsy manana kopi na aterahana no ny fahasairana ny ray aman-dreny. Nandritra ny fandalovan'ny CEDS tany Manakara misy ny fanomezana kopi maimaim-poana ho an'ny ankizy mba hahafahan'ny ankizy mianatra amin'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny taom-pianarana vaovao io. Ankizy efajato avy amin'ny fokontany roa amby roapolo ao Manakara arak'izany no nahazo kopi sora-piakonana natrehan'ny CEDS. Fito ny zanako. Tena nahatonga an'le hoe tsy afaka nikarakara kopi tamin'ny fotoana nahaterahana? Mbola fotoana tamin'ny sinavitako anazy madamo mipetraka tambanivolo tena any mahanitra be misy maimaka any misy ahy zany mipetraka zany dia asa be misy président nefa n'ilay fokontany da isoroatana da isoroatana da sy lala voadiagny fandehany aby zay zany nahatonga an'io. Lefa tonga taty aho zany da nikarakara anazy aby ahy nefa nifindra ty Manakara taty. Fantatrao ve nefa hoe ihina voka-dratsiny le tsy manana kopi le zaza? Da rasy aloha le tsy manana kopi madamo, rasy be. Raha ohatra ka ampianarina zany le kizy zany dia levolevo be laha ohatra ka tsy manana kopi. Misy ihany koa ny fitsidihan'ny mpianatra sy ny mahita eo milaly ny CEDS ny lehiben'ny faritra vatovavy fitovinany ary nanomezan'izy ireo maro-pahatsiarovana ho an'ny lehiben'ny faritra. Zavatra anakiray mba hoe atsiarovanao ny fandalovana eto dia misy kofe kely ity mba ataonao ambony bro dia ke manokatra azy dia mahatsiaro anay misy ore centre de diplomatique et stratégique.
kizai nasimana nao sara tia kumita nao na ike chananda nivana mata mana afava omi manakara isi nangu metalenta la musiki fashavana maru siwatanis Sarubit, life and I see me tearing it. Need point on you, Dana, you. A Fatomana, Dana. Fadisoa ny tiamangy ray aman-dreny rehefa mandalo tanàna toy izao hoy ny délégué général ny sampam-piofanana CEDS Solofra Soarahoana. Manana toerana masina sy manatantara radio ny lapany feny vola ovompeno kararandra toka angatatsodrano amin'ny ampanjaka sy ny ray aman-dreny ny zanaka eto amin'ny lapany feny vola voipeno izy ireo. Ny taona telo sy dimanjato sy arivo no nitsangana ny lapa ary ny taona roa arivo no navoazan'ny praim ministra tantely Andrianarivo ity lapany feny vola ity. Mangataka amin'Andriamanitra izahay mba ho lava ny salama ianareo tanay satria ianareo no fitaratray ianareo ray aman-dreny ireo no nitantana anay natonga anay amin'izao toerana misy anay izao. Eto dia mangataka ako mba isaorana manokana ireo zanaky ny faritra avy eto zay nitarika anay taty satria raha tsy nisy mpitarika ko de mety ngamba sarotra taminay ny eritreritra hoe andeha aty na de ny teo any ara ny fieritreretana koa isaoranay manokana eto ary mangataka aminareo zay mba hitsodrano anyreto zanakareo zay nitarika anay taty reto satria noho izy ireo no natongavana eto. Tsy voatery manana tanjona amin'ny fitantanana ny firenena nefa vo afaka mangatatsodrano hoy kosa ny solotenany mainty milalo amin'ny CEDS. Azo atao tsara ny mangatatsodrano amin'ny fiainana iray manontolo. Lefa avy gn'olo ilasaka filoham-pirenena ny matetika avy ety tsy dizay loatra raha gnandria ny vianay latany faraky ny voalaza sika ny andalana taloha teo igny da hoe fagnomezana voninahitra anareo ray aman-dreny zany nefa sy misakana amin'ny tehitampo filagny tena marina ny dia eto aloha amin'izao da ny fangatana sodrano satria raha ny olo navoakan'io seham-pampianarana io da olo mitagnany maro ny manana ny toerana eto amin'ny firenena mitagnany anjaikitra zakabe manana ny asa sahanina amin'ny maha izy azy isasokaziny aby ka la ny etaeta hoe hitambarana hoe kitigny misy raha dia da mbola samyzay eky raha gnandreha. Nanome tsodrano any mpianatra sy ny mainty milaly rehetra avy etrany nindrenogny taorin ny fangatahana sy ny fifandimbiasam-pitenenana. Tedy de velo andriamanitra ny anagnahary tsy telo avao velono agny anao zagnahary agny ambony agny ny faratampony mahitanay zanak'olombelo ety ambony tany zay narinao tongeto ny zanaka nateraka angataka ny fafirahana amin'ny CEDS ampandroso ny firenena ity ampandroso ny taranaka manontolo ampandroso ny faramandimby zahay ny natongavany lahatagny angataka fafirahana amin'ity lapamasiny ity
am dafa feno vola ty zay angatanay aminareo zagnahary asignana andrefa asimo andrefa miaso anao razagna miaso anareo tanymasina miantoka anisonanareo moa tongety ndra valinosy raha misy nandeha any agnasikandragnagna moa to de megna andrefagna raha misy nandeha andrefa to de megna asignana raha misy nandeha avaratra de megna asimo ary misy megna asimo to de megna avaratra atao amity lapamaso feno vola ty mangataka fafirana nateraka reo ny zanaka reo ny zanasika amin'ny CEDVS ataovy sara ataovy soa solany tolonotro izy ary zavatra sara nykendreny zany agnasarany taranaka agnasarany ny oavy ena hatramin'ny oavy ny firenena satria tsy maintsy dozina daholo hoe akory akory izy ty mba olo anao akory nytona ny firenena rapiso anisan'zany no zavatra eritreretina am'izao fotoany zao kitongeto zareo angataka ny fafirany am'ity tranomasiny ty am'ity lapany feno vola ty zay angatany aminareo zagnahary angatany aminareo razana sy oary votanisy eto aby aninareo fa kosa na de votany aby misy nanareo razagnaby zany angatany aminareo amin'ny zolotany efatry ary na votany misy vo avy amin'ny abotany tongeto zanakareo aby io zanasika aby io raha ohatra moa misy nandeha lavitry nazaho izy fa tao ny zanaka tao ny nateraka tao ny zafy nangataka fafirano tamin'ny lapamaso ny feno vola iny raha misy sy nahelo ampadrignyeso izy fiaraha-miasany tadiavinato fiaraha-mandiliky tadiavinato anareo fa lasarazagny agny anareo zagnahary agny ô sy hitanay nareo sy tamasonay fa de arovy ataovy sara ataovy soa siso lafaka ary avita somasara ny adidy sy ndraiky zay isany daolo nretrarehetra zay gnatanay zagnahary gnatanay ataony masina fa de ataovy sara ataovy soa tra kosa ny ray aman-dreny ara-drazana nanafatra ireo mpianatra amin'ny tokony hanatanterana ny teny avoaka mandritra ny fangatahan-tsodrano any feny vola voipenino anareo manam-pahaizana donc zany hitondra nyity firenanyity ka amin'ny lafin'izay amahazanaky ity lapanyity satria zaho anakara vavatomasy zanaky ity ka afaka miteny amagnarany ty lapaty gagaka mba ny vahoaka malagasy magnontanytegna hoe ino gn'antony mahatonga ny filoham-pirenena ny fandimby hatramin'izay sy mahatody ny mandany gn'antony de sotra ampafantarinareo ampitandreo anareo raha mbola ilasaka fiavina repoblika anareo fa masiny ty tany ity masiny madagasikara zay namitaka anazy de sahatody velively zany mandany zany be de be ny filoham-pirenena nandalo ny fandimby ilaza hoe laha lany avao iaho dia izaho gn'ataoko zaho gn'ataoko zaho gn'ataoko zaho gn'ataoko nefa rehefa lany izy sy tanteraky farany sy tody amy lalagna alehany izy aveo ka dia mampitandrigna zany aho amagnaran'ny lapa ity lapamasiny ity ho anareo zay hilasaka filom-pirenena jerevogny nahazo ny taloha fa na izy izy ka ilasakeo ka magnome toky manao promesy nefa sy tanteraky ny raha ataonygny zavatra ataonareo de sy hitodinareo ny raha iko de zay Mal,
araiky izay asinananao sara tiako hitanao na ipetrana nandalovana matamana afavao imanakara izy nanome talenta lamoziky fasavana maro tsy voatanisa sarobity lay fanay tsy mitirigitry ny poitra ny tanàna io afavao manakara mbola nangatatsodrany tao Vatomasy ihany koa ny mpianatra tao rin'izay. Ny tanànan'ny Vatomasy manana ny asiny indrindra ihany koa ny pipeny. Samy manana ny asiny avokoa ny tsodrano avy amin'ireo ampanjaka ka ilaina ny fahazoana tsodrano avy amin'izy ireo. Isa, rua, telo, telo de verão de manhã de Nangahar, efeito, dim, en yas, en habrum, quena na Nangahar, amandun joan, mand sar, vita na sua, e não se vannamu, se serete. Tungaetung zanek, tungaetung natelek, zem na zinzanin, zeman of kambang se des. Eh, Mr. Secretary, te to need to bond Fatinaranoka to do it to high and got to come see them. Come zan to my heart. Is it done as great? Some more of me, some more. I'm more known than my heart than a Mexican I hate. Come zan. Rezas leto, reto nunca finei leto, fingindo de onde lambato, zemano hamanaz, zemamnaz, nem tarcanaz zau, ai, diretora general, retungaieto, latar na de fazer a manocô, amnazar, rotanzan, rotunateu, zazen, bocatato, cesan de força, cesaramun, rearen, rotumazan, rearen matanazan, san, rotumazan, matanamantu. Zaman zaman misi mangat kota ngat, zaman pinar nak na hai ngat, kom zan. Misi donas, boh zanghar. Amar no zanghar umi dok sudan. Atu dok terfinal. Ushu, sar, ha vita be, amar saya tau. Zaman ni, zaman nak saya fies nama, zaman pinar tu tafita. Anja hundas, anja ambitin almasing. Nasi hurai hari anau, jadi ani mesti kasar cia hoko. Sandan mu, tuh goja, sandan, dosu, besar, nasi ni, api tengah dit, dit hurai siuwe, hari hari an, betul macam anau, hari an mesti tengah hoko, anariu. Anu anau bor semut, as, bis, balni, mesti tengah anu api tengah anau, am nasi ni, tengah hari sama dinas, tengah anau, nasi ni, lembu umbanau, nama cium, nama defu. Nah usaha nama nama barat, demokrasi juga terjadi dengan hari. Isai dengan hari. Kau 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 kau
Fomba ny antemoro ny mampandroso vahiny an-trano rehefa tonga any toerana ny vahiny. Nandroso tao amin'ny trano finena ny ray aman-dreny, ny mpianatra rehetra tao amin'ny CEDS, nandritra ny fandalovana tany an-toerana ary nisy ihany koa ny fanomezana tso-drano avy amin'ity ray aman-dreny ity. Dorini Tsudano, nisy ny fitsidihan'ny mpianatry ny CEDS ny tetezany matatagna. Ny rano matatagna mbola betsaka ny fady tsy azo atao aminy ary mbola manana ny asiny ihany koa any vohibeno sy amin'ny antemoro iray manontolo. Mbola nitoetra amin'ny fizarana fanampiana sy ny loabary andasy ny Université lohataona andian'ny faharoa no tanterahan'ny mpianatra sy no mainty ny molalan'ny CEDS tany Manakara ho arahantsika amin'ny tapany faharoa ny fanadiadiana manaraka. Université lohataona andian'ny faharoa tao Manakara ny raika ambin'ny folo hatramin'ny telo ambin'ny folo aogositra niarahan'ny mpianatra sy ny mainty ny molaly ao amin'ny CEDS